Miarabantsika sarairay avy indray manaraka an'izao fandaharana mahafinaritra zao, izay fandaharana mitondra hery ho antsika tsy irairay avy. Ny lohahevitra mandritra n'ity 5 andro izay iarahantsika ity dia hoe tia anao Jesosy, tia anao Jesosy. Malohan'izay, mialohany andinitsika an'izany teny izany dia andehantsika iaraka hivavaka. Tompo, ankehitriny raha andinika ny teninao, miteza hanome ny fanahy masinao aminay tsirairay avy, hampitoetra ny teny ao anatinay ao. Amin'ny anaranao no angatana izany vavaka izany. Amen. Tianao Jesosy, ary izay no anisan'ny lohahevitra mitondra hery, mitondra fanantenana, mitondra zavatsoa ho anao eo amin'ny fiainanao. Tianao Jesosy satria nahoana? Nanomeanao ny teniny. Nanomeanao ny teniny izy, na hoe ny Baiboly izany. Ina moa natao hoe Baiboly? Ny atao hoe Baiboly dia boky masina ity izany. Boky masina miraikitra ny tenin'Andriamanitra nomena tamin'ny alalan'ny tsindrimandry mba ho tandremany ny olombelona rehetra. Izay natao hoe Baiboly. Raha amin'ny famaritana faharoa natao hoe Baiboly dia hafapitiavana nomena ho tandremany olombelona rehetra. Izany hoe ity Baiboly ity zany dia hafatra feno fitiavana avy amin'Andriamanitra ray, avy amin'ny Jesosy Kristy, ary be dia be, tsy vitsy ary ambony ny fanantenantsika izay omena amin'ny alalan'ny Baiboly. Satria raha amin'izao fiainana izao, izy amin'ny Korinthana voalohany 10:18, raha amin'izao fiainana izao no anantenanan'ny Kristy, dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika. Tombotsoa lehibe zany no meniny tenin'Andriamanitra antsika, dia ny fanantenana ny fiainana mandrakizay. Ity Baiboly ity dia araka ny lazaintsika hoe teny avy amin'Andriamanitra. Tao aminy, tato anatin'ity boky ity no itenenina ny Jehovah amintsika amin'ny alalan'ireo mpaminany izay nampanoratany an'ity Baiboly ity. Zao voalaza amin'ny Amosa 7:7 hoe tsy manao na inona tokoa Jehovah Tompo raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanompony. Tamin'ny alalan'ireo mpaminany reo zany no nanoratan'Andriamanitra, no namindefasан'Andriamanitra hafatra ho antsika tsara noho ny fitiavany antsika. Ny Baiboly misy boky 9:90 ity, ka ny 7:30 testameta taloha, ary ny 7:20 dia testameta vaovao. Betsaka eo amin'ny 70 ny mpaminany nanoratra n'ity boky ity, samy nanana ny asany avy, kanefa natsoan'Andriamanitra hiteny amin'ny alalany. Misy ny mpanjaka, misy ny beodiaviavy, misy ny dokotera, mpisorona, misy ny mpiandrondra, misy ny mpamorohetra, betsaka mpanarato nanoratra tato anatin'ity Baiboly ity daholo izy ireo. Ary tsy ny sitrapony no nolazaina, tsy izay tia nosoratana no nosoratana, fa nanoratra ny teny araka ny fitarian'ny fanan'Andriamanitra. Hoy izy ny voalaza ao amin'ny Petera 2:1, ny 9:20. Zao voalaza amin'ny anaran'i Jesosy, fa tsy misy faminaniana avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra, fa avy tamin'Andriamanitra no nitenenany olona araka izay nitondrany fanahy masina azy. Ny fanahy masina zany no nanindrimandry, zay natao hoe tsindrimandry an'ireo mpaminany reo, ary dia nanoratra an'ity Baiboly ity. Tsara ho fatatsika zany zay, tsy hoe olombelona no niteny, fa Andriamanitra no nampiteny, sy Andriamanitra no nampanoratra izay voalazan'ireo mpaminany ireo. Zany hoe teny avy any amin'Andriamanitra. Izay no mahatonga azy hoe tenin'Andriamanitra. Ary araka zany hoe Jesosy, Andriamanitra dia fitiavana, nanomentsika ny teniny. Fantatra Andriamanitra ny drafim-pamonjena hamonjena antsika olombelona raha voananota Adama sy Eva. Tsy misy famonjena
afa-tsy am'ilay zanany lahy tokana rery hany. Ozy izy ao amin'ny jaona toko 3:15 fa toy izao ny tiavin'Andriamanitra zao tontolo zao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay dreminazy fahanana fiainana mandrakzay, ary amin'ny alalan'ny baiboly no ilazany an'izany amintsika tsirairay avy. De voalaza ny mazava tsara raha am'jaona toko 2:15, jaona toko 2:15 manao hoe izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy makany am'ray afa-tsy amin'ny lalako. Jesosy am'izay zany miteny tiako nareo, tiany raiko ianareo, tsisy makany am'ray afa-tsy amin'ny alalako anefa. Jesosy rery ihany zany no ahazoana famonjena, ny tenin'Andriamanitra no manambara an'izany. Ary Jesosy no ivony ty tena mpanoratan'Andriamanitra ny mpaminany ity. 9:20 isika teo nisan'ny boky ato anatin'ny baiboly. Ireo rehetra ireo dia mifantoka amin' Jesosy Kristy koa, zany hoe zay ny nataontsika hoe kristocentrique. Rehefa nitsangatsangana Jesosy nandeha hody nakany andeha ho any amin'ny tany ray atao hoe Emaos, dia nisy mpianatra roa lahy zay tsy nahalala akory azy nefa niresaka teny an-dalana, de nifampiteny izy ireo hoe ianao angano vao inito Jerosalema no tsy mahafantatra an'izany zavatra zany fa Jesosy anie maty ary hitsangana amin'ny andro fahatelo. Dia hita amin'izay fotoana zay Jesosy no niaraka niditra teo afovoan'izy roa lahy. Dia araka voalaza amin'ny Luka 2:20 dia nanomboka hatramin'ny Mosesy sy ny mpaminany rehetra izy ka nanambarany taminy ny hevitry ny teny zay milaza azy ao amin'ny soratra masina rehetra. Tamin'izay fotoana izay indrindra dia nankorakoraka ny fon'ireo mpianatra ireo, ary rehefa nisakafo zareo dia nanao ny fomba fanao nisaotra izy dia fantatrareo fa i Jesosy no miaraka tamintsika, nangorakoraka ny fontsika raha nahare azy isika. Dia nanambara reo mpianatra reo hoe nahita ny tompo, izahay ry havana tena tianao Jesosy, matoa mbola omenina fomba anankiray izay ifandraisantsika amin'Andriamanitra, hanome fomba anankiray izay iaonantsika amin' Jesosy mivatana, dia ny baiboly izany. Tadidio fa ity baiboly ity zany no mitarika anao. Araka voalazantsika amin'ny salamo, voalazan'ny salamo fa 7:5 hoe fanilony tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Ity zany manazava izay no asany koa zay. Akoatra ny fanambarany hoe Jesosy Kristy no ivony sy mametsika ny fiainana mandrakizay, amin'ny alalany no azotsika fiainana mandrakizay, dia manazava malalantsika hoe zanako, ity ny tokony alianao, ity ny tokony andehananao, ity tsy azonao atao, ity tsy azonao andehanana, fa izao ny lala mazava. Asan'ny baiboly izany. Voalaza ao amin'ny Timoty 2:7-12 hoe Timoty 2:7-12 izay soratra rehetra nomeny tsy ny mandr'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana zay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana. Reo zany mitaizantsika zany ty baiboly ty, mandresy lahatra antsika hoe izay tokoa ny tian'Andriamanitra ho ataonao hoe manitsy raha misy zavatra tsy mety eo amin'ny fiainantsika dia ahitsy an'izany, mitaizantsika ao anatin'ny fahamarinana. Ary Jesosy milaza mazava, mibaiko atsika izy ao amin'ny jaona toko 5:13 dinio nareo ary ity soratra masina ity, satria ataonareo fa ao aminy anareo fiainana mandrakizay, ary ity baiboly ity no manambara ahy Jesosy no miteny an'izany. De fanontaniana apetratsika eto mpamarabarana de zao: azo vaovana ve na hoe azo aolana araka izay tiavantsika azy fe ty tenin'Andriamanitra ty? Satria manko misy olona mitondra n'ity baiboly ty araka izay tiavany azy, aolany araka izay sitrapony sy izay sitrapony tiany tanterahany, izany tenin'Andriamanitra zany. Ka azo vaovana na hoe aolana ve ity baiboly ity? Ry havana, tsia. Hozy ny Apokalipsy
Atao amin'ny boky ny Apokalipsy toko faha 12, ny andininy faha 7 sy andininy faha 9. Zao voalazany hoe izaho dia manambara am'izay rehetra mandre ny tenin'ny faminaniana am'ty boky ity. Raha misy manampy ireo, Andriamanitra hanampy loza voasoratra ato anatin'ity boky ity ho azy. Raha misy manaisotra amin'ty teny amin'ty bokyny faminaniana ity, dia esorin'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazonaina ny sy amin'ny tanàna masina. Dia izay zavatra voasoratra eto anatin'ity boky ity. Raha isika zany miezaka manola anaraka ny sitrapontsika mitondrantsika nyty baiboly ity, pedin'Andriamanitra tsy azo atao zany. Vao maika asorintsika atao dia tsy azontsika mihitsy zany ny fiainana marak'izay. Ry havana malala, tianao Jesosy. Tianao Jesosy. Aza entina araka ny tiavanao azy ny baiboly, satria ny baiboly dia marina, tsisy diso na de kely aza. Manamasina azy amin'ny fahamarina fanteninao, fahamarinao izy ny amin'ny Jaona toko 20:20. Ary fahamarinao toalikevitry ny teninao izy ny ao amin'ny Salamo 8:100. Koa inona ary ny tokony ataontsika isan'andro. Dia izao voalaza amin'ny Jakoba toko 1:12. Jakoba toko 1:12. Dia izao mifankatena aminaran'i Jesosy. Fa aoka ho mpakatò ny teny ianareo, fa aza mpiainy fotsiny ka mamitaka ny tenanareo. Aoka ho mpakatò ny teny, fa aza mpiainy fotsiny ka mamitaka ny tenareo. Ny atao hoe mamitaka ny tena zany ao anatin'ny baiboly dia ny tsy fankatoavana izay lazain'ny tenin'Andriamanitra. Ka izao raha marian'izao, ahitan'izao fandaran'sainao dia izao hoe tadidio monomboka androany fa ny tsy fanarahanao ny tenin'Andriamanitra, ny tsy fitandremanao zay voalazany tenin'Andriamanitra no atao hoe mamitaka ny tenanao. Ka na inona renao sy fantatrao anatin'ny baiboly dia araho izany, satria raha tsy manao an'izay ianao dia mamitaka ny tenanao. Ary aoka ho Andriamanitra zany no ekena mihoatra no ny zavatra hafa rehetra zay akoatrany baiboly. Aoka antsika zany hankatò ny tenin'Andriamanitra. Ny dikany hoe mpakatò moa zany dia hoe mampiatra izay voalaza ny tenin'Andriamanitra. Dia ny hamarinantsika azy dia ao amin'ny Apokalipsy toko 1 ka ny andininy 3. Ao amin'ny boky ny Apokalipsy toko 1 ka ny andininy 3. Dia izao voalaza amin'ny anaran'i Jesosy. Sambatra izay mamaky sy ny mihaino ny tenin'ity faminaniana ity ka mitana izay voasoratra ato anatin'ny fahantombotra ny andro. Misy zavatra anankitelo ry havana: mamaky, mihaino ary mitandrina. Tian'Andriamanitra zany itsika hamaky an'izany teny zany, hamaky ny baiboly, hihaino izay voalaza ny baiboly, ary hitana izay rehetra voalaza ny tenin'Andriamanitra, satria tiantsika Jesosy nanome antsika ny teniny. Aoka ho tsapanao zany manomboka an'io fa tena tia anao Jesosy. Ny tompony eo ambanao, ny tompony ampitoetra an'izany fanantenana mahafinaritra ao anatinao zany, ka ho sambatra anao satria mpakatò ny tenin'Andriamanitra fa tsy mpamitaka ny tenanao. Hivavaka isika. Tompo, manomboka amin'ity androany ity dia misaotra anao zay satria tsy avelanao hamitaka ny tenanay ka tsy hankatò ny teninao. Ampitoera ao anatinay Andriamanitra izay teny rehetra vakinay atao anatin'ity teninao ity, atao anatin'ity baiboly ity, ka ho fiainana feno fahasambarana miaraka aminao ny fiainanay, ary fiainana feno ny fahasoavanao. Dario lalana mandrakariva zay mba tsy hamitaka ny tenanay. Tonono ko sangatako aminareo ry Jesosy izany vavaka izany. Amen.